Fijanana amin'ny asany libromaritry ny antenimira pirenena. Tsisy fifidianana mandritra ny fivoriana izy ireo nanomboka androany ho ny filohany. Manoloana ny resaka fanaisorana azy ireo amin'ny toerany, tsy afaka irotsona izay hoy Kristina Razanamaso ankoatra ny adisoana lehibe. Destitution bureau permanent dia tsy maintsy misy aloha fahadisoana goavana. Fahadisoana en cas de faute grave. Dia mirotsaka amin'izay amin'ny fandravana azy. Fandravana amin'ny alalan'ny vote de deux tiers. Ny ACC ne ka tsy nandrava satria fantany fa tsy fahefany mandrava ny bureau permanent zany. Rehefa destitue vao zay vao misy ny fifidianana. Fa io tsy azo ravana fotsiny amin'izao fa hoe. Volavolan-dalàna avy amin'ny PMP momba ny fitsipika anatiny no miresaka ny biromaharitra. Ho azy ireo ihany koa tsy misy resaka fanonganana treto saingy miandrandra rafitra vaovao io forehana Entsimbazaza io anavaozana ny fitantanana. Na izy hoe inona ny laharam-pahamehana amin'ny vahoaka joara enina isaky ny enina ny vice-président dia mijanona amin'izay izay tsy mieritreritra hoe anampy birao na fa inona kosa ny rafitra ahafahana manara-maso ny bureau permanent fandaniana. Ny didin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay mametraka fa mijanona amin'ny asan'ny biromaritra mandra-pisihan'ny fifidianana vokatry ny fanonganana fanonganana izay everin'ny birao fa tsy hisy.